dia iny fanadihadiany koa no mitondrantsika ho any amin'ny taranja baolina lavalava nananga ny zoma teo ny azo ny Zambie ny Maki de Madagasikara hiatrika ny Silver Cup zay ho an'ny vondrona be 5 mirala no mpilalao ary mpilalao 5 mila ravinahitra ny Frantsa no nanatevina ny Maki de Madagasikara. Mpilalao 20 avy eto an-toerana miampy mpilalao 5 mila ravinahitra ny Frantsa sy mpanazatra 2 ary ny lehibean'ny délégation zay filofon'ny fédération no mandrafitra ny Maki de Madagasikara zay ny azo ny Zambie hiatrika ny Silver Cup ho an'ny groupe B. Ny alarobia teo dia mbola niatrika lalao fitsapana tamin'ny IRC ny Maki tetsy Mahamasina nandritra io lalao io ihany no nitsapana ireo mpilalao 5 lahy avy any Frantsa. Voalohany aloha zany rahantsika mahita zany zao filalao andrala fa afaka miaraka tsara le expatrie sy ny ekipa eto toerana zany jouerantsika eto toerana zany ary zay mihitsy no nasiana ny match test androany zany mba ahafahana mampiaraka tsara n'ilay mpilalao zany mba pisy tandema eny ambony kianja na ara teknika io na mpilalao iraisana azy zany ary ny manarak'izay koa moa dia raha mijeritsika zany dia mpilalao anaty avant daholo reo mpilalao avy any ivelany zany hoe eo amin'le resaka lanja mihitsy zany tena tedavina hoe mba tsy ho voatosika ohatrany taloha reny tsony ny avant antsika zany miala any 22 atsika mandra-batonga ny ese atsika ary zay zany tena anisany nangalana andreo zala milalao any Frantsa ireo ny mikasika ny lalao any Zambie moa zay tokony natao tany Botswana zany dia éliminatoire ny Silver Cup io zany hoe le Silver Cup zany dia lay anna taloha zany no lasa le groupe B taloha zany le champion d'Afrique groupe B lasa champion d'Afrique Silver Cup zany hoe zay rehefa zay tafakatra anatin'ny Silver Cup zany no lasa ary amin'ny Gold Cup zany ary mifaninana zany amin'ny resaka éliminatoire ny Coupe du Monde zany zay ataony eo anatin'ny Gold Cup. Ny fandehan'ny lalao any Zambie moa zany dia tsika telo tsika no any zany hoe mizara groupe anankiroa zany ny eo anatin'ilay Silver Cup nday any Zambie dia nday any Toulouse zany hoe manina moa hoe any Toulouse satria zareo saika zareo magrebiana daholo zany no milalao an'le ary amin'ilany avaratra zany i Algérie de Côte d'Ivoire de Sénégal ka ny mpilalao zareo koa dia ialany ianona amin'ny dépense be zany ny be Afrika dépense presque ny atsasany mihitsy mahery ny zareo koa saika mpilalao avy any Frantsa daholo zany. Nanomboka androany ny faninanana ka i Botswana sy Zambie no nikatroka voalohany ary ny 12 Jolay izao no ifandona ny Botswana sy Maki ary ny 14 Jolay no ikatroka amin'ny Zambie ny Maki de Madagasikara. Ny alohan'ny aingan'ny délégation dia noraisy ny filoham-pirenena teny avoloha izy ireo naka ny tsodrano ny zoma teo no nanainga ny Maki de Madagasikara ary efa tonga omaly tao lozaka renivohitra Zambie.